Alleluia. Amin'ny fifaliana lehibe ny ara-panatsika menakavindray androany tanatin'ny fandarana vavaka maraina isika dia faly be ny tenako miaraka aminareo tsirairay avy anatin'ny tokantrano any amin'izao fotoan'izao izay mandray ny fandarana itonona aminao any ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo tonona amin'ny tokantrano tsirairay avy ny sambatan'olona ny isaky ny telefona tompona telefona izay mandray an'izany fandarana zany amin'izao fotoan'izao dia tonona ny fiadanan'Andriamanitra ny fahasoavan'Andriamanitra ny fahatsaran'Andriamanitra edina amintsika rehetrarehetra indray amin'ity androany ity dia faly be tafiaraka aminareo androany fifaliana no iaonana eto isan'andro tahaka amin'izao satria dia tena mahatsiaro mihitsy hoe notahian'Andriamanitra indray tsika dia tafahoana soma tsara eto androany afaka ifampizara ifampahery ara ivavaka ary ametraka ny tontolo andro ampilatanan'Andriamanitra indray ny ampanamalana azo antoka fa ny tontolo andro izay iairantsika androany dia tontolo andro tena tsy hitovy amin'ny tontolo andron'ny olona satria ao anatin'ny vavaka ao dia misy zavatra ao mety tokony ho programanao mihitsy fa ao Andriamanitra no anova indray ny lalantsika ao Andriamanitra no amaritra ny lalantsika amin'ity androany ity misy zavatra mety efa matipaika mihitsy ao anatin'ny sainao hoe tisy no ataoko fa ozy Andriamanitra hoe tsy izay no ataonao ka napetraka ao tamiko ny tontolo andronao dia ity ny mahasoanao. Halleluia. Ato ny lalana ahitanao fahasoavana fa tsy any. Halleluia. Dia zany mihitsy no entsika mbavaka eto androany mba hanana n'izany mihitsy hoe Jesosy petraka aminao indray ny andronay ianao ane no hitantana ny zavatra rehetra avelao Andriamanitra anjaka ny fiainanao avelao Andriamanitra hitondranao avelao Andriamanitra amaritra ny lalanao mihitsy ry havana malala tena hoe heviny manokana mihitsy fanapahan-keviny nitondrany anao tsy ny safiditsika tsy ny tiatsika tsy ny mety amintsika fa zay mety amin'Andriamanitra mihitsy no tanteraka eo amin'ny fiainantsika ry havana fa raha izany no izy dia ho lavorary ny androtsika lavorary ny tontolo andro ary afaka matoky ianao fa tsy hisy zavatra erreur mihitsy ny ataonao fanapa-kevitra raisinao tsy hisy fahadisoana satria Andriamanitra no nombanao raha nisy zavatra tokony novidinao kanefa tsy novidinao androany dia aza manahy fa satria nametraka teo amin'ny ampilatanan'Andriamanitra ny tontolo andro ianao ozy Andriamanitra hoe mbola tsy androany ianao mividy an'io ka dia manekea isika misy zavatra koa mety tsy neritreretinao atao fa androany mihitsy zany no ataonao satria Andriamanitra ny tompon'ny andro tsika ry havana malala vavakantsika amin'izao fotoan'izao tsika hisaotra an'Andriamanitra noho ny fahasoavany izay lehibe sy mahagaga izay ataony amintsika rehetrarehetra ireo. Alleluia. Tsy nisy tamintsika na dia iray aza ka tsy nandray an'izany fahasoavan'Andriamanitra izany matotsika velon'aina eto dia nandray tsika izay ary na tsy tsika rehetra fa ny olona rehetra izay velona androany dia nandray famindram-po sy fahasoavana avy amin'Andriamanitra avokoa fa saingy isika kosa nitonga eto androany tahaka ilay boky anankiray izay niverina ihany hatonga eto ilaza amin'ny Jesosy manao hoe misaotra Jesosy malalo aneto indray ny boky anao hatonga eto androany. Alleluia. dia tahaka an'izany tsika rehetrarehetra reto ry havana malala hivavakantsika amin'izao fotoan'izao saotranao izay Jesosy no ny fitiavanao misaotra Jesosy fa tsapanay tokoa fa mamindra fo aminay ianao Andriamanitra izay ilay tsy tokony namindrana fo izay ilay tsy tokony no tiavina akory izay ilay tsy tokony namena fahasoavana ninina akory Jehovah Andriamanitra fa mahatsiaro mihitsy izay androany raha izao zavatra ataonay izao Jesosy tena tokony ho ataonay izao ary tsy izao fotsiny aza tokony mihoatra lavitra mihitsy no izao no ataonay ianao hasaingy Jesosy malalo kely dia kely tahaka ny fanatilemana ny tenany mba vitanay eto androany tena kely tena farantsakely Andriamanitra fa nefa kosa Jehovah Andriamanitra vokatry ny fonay vokatry ny ao anatinay sy ny fitiavanay atolotra ianao Jesosy ny fonay isotranao amin'izao fotoan'izao hiderany anaranao masina Jehovah Andriamanitra hisaotra ny anaranao lehibe sy mahagaga hiankohaka eo anatrehanao amelanao loha laharana tokoa eo amin'ny fiainanay Jehovah Andriamanitra amelanao hitantana anay Andriamanitra ka mba hindraminay tenin'ny Mosesy androany
manao hoe aza mamelanay ivoaka andena tsy efa mialohanay aloha ny tavanao. Fa tahaka an'izany koa zay androany. Angatahanay Jesosy ny tavanao alohanay. Mialohany hamakivakinay ty tontolo andronay ity satria fantadrefa malemy zay. Olona tsy mendrika tsy afaka manao na inona akory ange Andriamanitra. Raha misaraka aminao. Tahaka ny vovon-tany, tahaka ny bolongan-tany tsy afaka manao ninona Jehovah-Andriamanitra. Raha misaraka aminao zay Jehovah. Androany zay manatona anao Tompo. Manome voninahitra ny anaranao zay amin'izao fotoana izao. Manandratra ny anaranao masina sy ambony indrindra. Midera ny fahasoavanao, midera ny fahatsaranao, mekody eo alohan'ny seza fiandriananao zay Jehovah-Andriamanitra. Hamendrika anao indrindra izany. Lehibe sady masina ny anaranao Tompo. Mendrika anao sandratra mandrakizay. Manomboka eo am-bavanay miteny Jehovah-Andriamanitra. Anatin'ny fonay izay miloka Tompo. Any anatin'ny fanahana lalina Jehovah-Andriamanitra. Mideranao amin'ity androany ity. Jesosy malalanay. Mety eza hisandatra indray ianao androany amin'izao tontolo andronay izao. Ianao ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ianao koa ny tompony fiainanay Jesosy a. Tsy manana afa-tsy zay. Ianao ny mpanjaka ny fiainanay Tompo. Tsy manana afa-tsy zay. Ianao no andrandrainay isan'andro san'andro. Ranonao zay dia ianao ny mpanjakanay. Dondominay andro aman'alina itenenanay Andriamanitra. Itenenanay izay rehetra mahaory anay. Raha ory zay Jesosy. Raha malahelo zay. Mbola ao aminao zay no mitaraina Tompo. Mandondona ao amin'ny fanatrianao ao. O Jesosy afarafaly koa zay Andriamanitra. Dia mbola mandondona ao aminao ihany koa zay. Hiara hifaly aminay Jehovah. Hiara hifaly aminay Jehovah-Andriamanitra. Mideranao Jesosy. Misandrata amin'ny toerana avo indrindra ianao. Misandrata indray amin'ny voninahitra ny anaranao. Raiso ny toeranao Jesosy fa mendrika aminao zany a. Zany toeram-boninahitra zany tena mendrika aminao zany. Anao rery zany Jesosy a. Tsy afaka akasy andrombaka an'izany Andriamanitra. Niza mitsy. Niza miseho mahery. Niza miseho matanjaka. Tsy afaka niaka ny toeram-boninahitra efa anananao Jesosy malala. Fa ianao ny tompony zany. Aoka ianao isandatra eo amin'ny fiainanay tsirairay. Aoka ianao isandatra eo anatin'izao vavaka maraina izao. Aoka ianao isandatra Jesosy eo anatin'izao vavaka taona izao. Mideranao ny anatin'ny fonay tsirairay avy any. Mahatsiaro loatra fa no tiavinao. Mahatsiaro loatra fa nomenao fahasoavana. Nasianao soa. Mahatsiaro loatra Jehovah-Andriamanitra fa no tahinao tamin'ny lafiny rehetra. Misaotra indrindra Jesosy malala. Voninahitra ny atolotra eo anao rery any. Halleluja. Amen. Tsika iran'izany fahasoavan'Andriamanitra zany androany. Sana, tu batiza, si mavi,
Fa eo Jesosy ry havana malala mampiorohorota izao tontolo izao ity misy zavatra tsy ampoizina maro mitrangy eto ry havana fa tena hita foana hoe hafa ihany ny manana an Jesosy hafa ihany ary tena manana tombony angentsika ry havana malala manana an'Andriamanitra ry havana zavatra ataonao rehetra mandeha ampahatokiana fotsiny ianao hoe Jesosy tsy zany mandeha fa ianao. Halleluja. Vomaly any nahita vehivavy anankiray mamy a Madagasikara maty ry havana malala mbola tanora tao anatina fifaliana vao andro vitsivitsy lasa nahazo zazakely izy mivady kely any nampalahelo dia lasa nodimandry ilay madama kely ry havana malala nodimandry tany amin'ny hôpitaly resaka nitoy an'ilay fiterahana tonga ihany ny zazakely tonga ihany ny fifaliana ary tena niravoravo mihitsy angezany ry havana otsany foko maly nahita publication an'ny vadiny teny amin'ny fifaliana tonga le zazakely fa to fifaliana tena nandalo satria ekena fa eo le zaza kely havana mitondra fifaliana tsy mora koa zany hoe andro vitsivitsy taty aoriana nodimandry le ramatoa tena tsy mora ny miaina amin'izany zavatra izany ary tena hita hoe feno fidradradradrana ry havana eto amin'ity tany ity tena feno fahoriana eto feno fidradradradrana feno ranomaso eto ry havana nalahelo ny foko nahita an'le izy ozy hoe Jesosy ny aty efatra ny zanako mbola ity
mbola ity aleloia natsapako loatra ny fahasoavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainako. Manina ny olona vao miteraka anankiray dia izany ny zavatra mahazo anazy. Fa zaho miteraka 4 ry havana mbola reto. Ianao io jereo ny fiainanao. Nefa izany tsy hoe olona mahantra na olona tsy manan-katao. Hitanao ihany hoe olona manana fiainana mahafinaritra. Izay ngendrisy. Ry havana. Ny anahy ry havana, ny fiainako dia izao. Za rehefa mahita fiainan'olona, rehefa mahita fiainan'olona eritreretiko hoe ohatry ny tsara be noho ny fiainako aloha za dia tsy taitra. Tsy mahataitra anahy satria fantatro fa izay aloha ny zavatra mety hitako hoe tsara noho ny amin'ny fiainany, fa fantatro fa ao ambadika ao misy zavatra tsy milamina. Analako antoko izany. Fa indrindra ry havako, rehefa mahita fiainan'olona ratsy noho ny ahy, hoe hitako mihitsy ny fiainako izany tena mbola tsara noho ny fiainan'olona ireny, dia tena voakasika foana ry havana ny foko ary misaotra an'Andriamanitra foana ako. Ohatrany matsiaro izany aho hoe zangy Andriamanitra tsy hoe mendrika an'ireny olona ireny. Zangy Andriamanitra tsy hoe tsara an'ireny olona ireny raha eo anatrehanao hoe fa maninona ahako ny mahatsapa hoe mety noho ny olona ny fiainako hoe. Maninona any ohatry ny mandray fahasoavana manokana avy aminao izany Andriamanitra. Ry havana malala. Izany angeny mahatonga antsika tonga eto ry havana. Mahatsiaro isika fa hiangaran'Andriamanitra isika. Havahan'Andriamanitra. Ary marina ny teniny izy manao hoe ataoko hafa ny manompo azy sy ny tsy manompo ahy. Ka eny amin'ny toerana rehetra alehanao, eny amin'ny tontolo-piainanao eny dia mahatsapa mihitsy hoe mihavaka ianao. Mihavaka tsika ry havana. Satria tsika manompo an'Andriamanitra. Na dia tsy mendrika azy tsika. Dia havahany satria izay ny teniny. Manompo an'Andriamanitra ry havana. Raha te hihavaka eto amin'izao ty fôry ianao. Tompoy foana izy. Fa tena manavaka ny manompo azy Andriamanitra. Marina amin'ny teniny Andriamanitra. Ary tsy miova amin'izany Andriamanitra ry havana. Antsika hanolo tena indray androany. Hanolo tena hiteny hoe Jehovah, hanompo anao ahako fa za te ho havahanao ahy. Te hihavaka eto ahako. Aleloia. Tsy miakatra any an-dany isika vao mihavaka. Fa eto tsika dia efa mihavaka ry havana. Ireo olona manodidina antsika ireo nge ry havana malala. Isika mitory isan'andro ity nge ry havana hoe ho avy Jesosy isan'andro. Ireo olona manodidina antsika ireo nge ry havana mba miandry an'izany koa nge ireo hoe. Miandry ireo. Ny andrasan'ireo dia tsy Jesosy ho tonga. Ireo efa tsy vonona amin'izany. Fa miandry kendri-toana koa ireo hoe raha tonga marina ary izany Jesosy nareo izany, anjavona venareo. Hiavaka tokoa venareo. Dia ho hitanay tena tsy hita anjavona tokoa venareo rehetrarehetra miteny ireo fa ho avy Jesosy. Satria efa fantany ianao fa ianao miteny an'izany foana. Fantany ianao fa ianao miandry an'izany nataonao eto. Dia izy koa mba miandry ny fanjavonanao. Ry havana malala. Maneke hiavaka ianao. Maneke ho havahan'Andriamanitra ianao amin'ny fanompoana azy. Atenena andrany Jesosy raha te hiavaka ahako. Aleloia. Te hiavaka eto amin'izao tontolo izao ity. Mandra-piavinao Jesosy malala. Amen. Tompo. Atolory ny tenanao amin'izao fotoana izao. Jesosy malala. Reto indray izay androany. Hanohy an'izao fanomponanao izao ary mbola hiteny foana Jesosy. Izay hanompo anao Jesosy io. Izay hanompo anao satria fantatra tokoa ankehitriny. Fa marina aminay ny teninao milaza. Fa manavaka ny manompo sy ny tsy manompo ianao. Tena manavaka. Tsy misy ifandraisany Jesosy io. Tena samy hafa Jesosy malala. Ny fiainan'ny olona manompo sy ny tsy manompo anao. Iainana isan'andro izany. O Jesosy, mahita nge zay. Mahatsapa nge zay. Ny manodidina anay sy ny fiainanay Jehovah. Fa havahanao tokoa ny manompo sy ny tsy manompo anao. Raha mijery indray ny tompo maso izao tontolo izao ty fotsiny izay dia mahita.
fa miavaka zay Jesosy miavaka ny fahitan'ny olonanay fa miavaka mihitsy koa ny fiainanay miavaka mihitsy koa ny mombanay rehetra miavaka hatrany anatin'ny zavatra ny anatinay ihany ny tontolo manodidina anay Andriamanitra avahanao Jesosy ndreto zay mbola manolo tena indray tena ho avahanao tokoa Andriamanitra Jehovah Andriamanitra ho avahanao ny marina sy ny meloka manolo tena ho anao zay Jesosy raha misy olona eto mbola tsy matsapa an'izany mihitsy raha misy olona eto mbola tena matsapa mihitsy ohatra tsy mbola tena miavaka ny fiainany ohatra mbola mitovy amin'ny fiainan'ny olona rehetra ihany mitotototo lava mirotoroto lava feno ady lava Jesosy ataovy manaiky afaka zany olona zany Jesosy malala vangio amin'ny fanainao masina vangio amin'ny fanainao masina Jehovah mba hanekeny anao ahatonga anao hanafaka ny fiainana tahaka ny fiainanay ihany koa Andriamanitra o Jesosy misy fotoana zay te hiditra ny anatin'ny olona ny mihitsy te hitsofoka ny anatin'ny olona ny mihitsy andresy lahatra ny olona mombanao fa saingy tsy azonay atao zany fa raha azonay natao zany tena ataonay satria tianay miolanana fiainana tahaka anay Andriamanitra tianay ho sotomina hanam-piadanana ny olona Jehovah vangio ny tsirairay avy vangio ny samatan'ny olona vangio ny mpanaraka fandaharana Tompo zay rehetra sendra mahita an'izao fandaharana izao zay rehetra sendra miaino ny onjam-peo anay Jesosy io vangio kasio amin'ny fanainao mahery o Jehovah Andriamanitra mba hanampiainana miova hanampiainana vaovao hanana fiainana mahafinaritra miaraka aminao Jesosy amen Tompo malala akovy amin'ny ranao zay diovy amin'ny ranao zay Jesosy fa noho ny aminao ange natoy izao anay ny famonjenao ange no mbola matoy izao anay Jesosy malala alleluia ataovy manaiky ny antsonao ny tsirairay avy zay tonga eto androany zay sendra miainao zao fandarana zao reseo lahatra amin'ny antsonao mahery Jesosy misaotra fanamasina misaotra Jehovah Andriamanitra alleluia amen Sua che fa
Halleluja, mamy zany ery zany a. Rehefa tena ela atsarovana ny tarika ny ainga dia mahafinaritra. Ijery tena Andriamanitra ifampahirezatsika foy ary androany a. Samuela voalohany no vakitsika amin'izao fotoana izao. Samuela voalohany toko 10 andiny voalohany ka hatramin'ny andiny 7 nangalantsika fampahirezana indray androany. Resaka mihitsika androany momba ny zany hoe fiainana vaovao zany a. Zany hoe fiainana miova ao amin'Andriamanitra zany dra mpanao rehefa hitantsika ary ny teny vakitsika ny anaran'i Jesosy. Ny ten'Andriamanitra. Ary Samuela nitondra tavoara feno dililo ka nanidina ny dililo teo andohan'i Saoly.
Ary nanolo-kazika nanao hoe tsy nanositra anao va Jehova mba ho mpanapaka ny lovany. Rehefa misaraka amiko ianao anio dia hita olona roa lahy eo anilan'ny fasan-Israely eo amin'ny faritanin'ny Benjamina ao Zelza. Ary izy ireo ilaza aminao hoe efa hita ny boriky izay nitadiavinao. Ary indro tsy ny boriky intsony no heveriny rainao fa ianareo kosa indray no ahiny. Ka hoy izy, ahoana re no ataoko amin'ny zanako? Dia androso hiala ao ianao ka ho tonga any amin'ny hazo tereny bita any Tabara. Ary dia hifanena amin'ny olona telo lahy miakatra ny amin'ny Andriamanitra any Betely. Ny anankiray mitondra zanak'osy telo, ny anankiray mitondra mofo telo, ary ny anankiray mitondra divay iray tavoara. Ary arabanao ireo sy anomeanao mofo roa dia ho raisinao amin'ny tanany izany. Rehefa afaka izany dia ho tonga ny agibean'Andriamanitra ianao. Ary misy miaramila ny Filistina. Ary rehefa tonga ao an-tanàna ianao dia hifanena amin'ny mpaminany maro iredy midina avy ao fitoerana avo mitondra lokanga sy amponga tapaka sodina ary faly. Eo alohany dia aminany ireo ary ilatsaka aminao ny fanahin'i Jehova ka hiara-maminany amin'ny ianao dia hovoahova olom-baovao. Ary rehefa tonga aminao ireo famantaran'ireo dia ataovy izay azony tananao atao fa Andriamanitra no mombanao. Haleluia. Amen. Misy fiainana miova teto ry havana malala. Hoy ny ten'Andriamanitra amin'ny toko voalohany andiny voalohany manao hoe ary Samuela nitondra tavoara feno diloilo ka nanidina ny diloilo teo andohan'ny Saoly. Ary nanolo-kazika nanao hoe tsy nanositra anao va Jehova mba ho mpanapaka ny lovany. Haleluia. Andeha hanositra ny Samuela, andeha hanositra ny Saoly ry havana Samuela. Tsy maintsy nandalo tamin'io io fanosorana io i Saoly. Tsy vita fotsiny hoe mpanjakan'Israely amin'izao fa tsy maintsy napidina diloilo. Tsy maintsy nanositra mba ho marika sy famantarana fa manomboka eto dia mpanjakan'Israely amin'izay ianao ry Saoly. Dia nampiasaina ny menaka ry havana nahidina teo an-doha. Ary tao anatin'izany ny menaka no marika hita maso nidina teo anaty teo amin'ny lohan'ny Saoly. Fa be dia be ny zavatra tsy hita maso ry havana malala niara-nidina tao anatin'ny Saoly tamin'io fotoana io. Niara-nirotsaka tamin'ilay menaka teo an-dohany. Dia nidina tao anatiny ihany koa ry havana ny ositra. Nidina teo ny ositra. Ary tsy hoe vao ositra fotsiny amin'izao izy. Fa rehefa nanomboka teo dia nisy zavatra niova ny fiainana. Hoy ny ten'Andriamanitra, rehefa misaraka amiko ianao dia ahita olona roa lahy eo amin'ny fasan-Israely ao amin'ny faritanin'ny Benjamina ao Zelza. Ary izy laza aminao hoe efa hita ny boriky izay nitadiavinao. Voalohany indrindra ry havana, ny olona anankiray rehefa mandray ositra Andriamanitra, rehefa mandray ny fanahin'Andriamanitra, dia ny zavatra voalohany dia hitanao alohan'ny zavatra nitototonao. Ampahitananao ny zavatra nikarohanao, na nitrenakanao, na piady ny lohanao sy ny sainao. Satria teto Saoly ry havana, olona avy nitotototo sy reraka, nitady an'io boriky vavy izay very io. Izany no nahatongavany tany amin'ny Samuela satria very ny boriky vaviny rainy, anazy ihany koa. Fa ny zavatra nataon'Andriamanitra voalohany vao nidina ny ositra ry havana malala dia teoneo ihany. Haleluia. Dia niverina tao amin'ny Saoly aloha, hita amin'ny Saoly aloha ilay zavatra very. Ianao ry havana, isika ry havana, fantatr'Andriamanitra fa tsika rehefa lavitra anazy tsika dia tsy manana fiadanana tsika. Tsy manam-piadanana izany ianao na manam-bola be ary. Tsy manam-piadanana izany ianao na manana
ny zavatra zay irina ho azy. Fa io fiadanany io no ezahany olona katsahana sy tadiavina amin'ny fomba maro samihafa ny avana malala. Tadiavina ary Jesosy raha nyteny manao hoe izaho no anareo fitsarana. Ny fiadanako no omeko anareo dia fantatry Jesosy tsara mihitsy. Izy ilay mpandinika ny fo mahafantatra ny fo mahalala fa tsy manana fiadanana antsika raha tsy izy manome an'izany. Dia nitady amin'izany ny olona ary Saoly dia nitady an'io biriky fahavio. Io no mahafeno ny fiainany, io no heveriny fa raha hita io dia miverina milamina indray ny fiainany. Satria le fahampitehana saika nisy teo, ny biriky vavy tokony mbola hiteraka sy ananataranaka no tsy hita. Fa rehefa miverina io dia miverina miloniny ny fiainany. Dia rehefa nandray ositra izy ry havana, dia hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe efa hita ny biriky. Haleloia. Tsy nitadiavina intsony ilay izy. Tsy nanoro Samuela hoe vao ositra ianao zao fa mandeha any amin'izay mandeha 10 kilometatra ianao izay sisa ny ataonao dia hitanao anaty tendrombohitra any le biriky. Tsy niala teo intsony Saoly ry havana. Tsy nitady intsony Saoly ry havana. Fa nomena azy fotsiny, avy hatrany dia tonga fotsiny ny biriky izay nitetahiny. Tsy nandany andro, tsy nandany aina, tsy nandeha kilometatra intsony izy fa hita ny biriky ry havana malala. Izay ny zavatra kely indrindra araka ny torotentsika tamin'ny alina. Fa ny minimum makay ry havana ny biriky Rehefa very ny biriky ny Saoly izy nieritreritra fa iny ny tena zava-dehibe indrindra teo amin'ny fiainany. Matoa vitany mihitsy ny nitety tany raha mamaky ianao eo amin'ny Samuela 1:7 vitany Saoly mihitsy ny nitety ny lafiny atsimo sy ny lafiny avaratra, nitety ny tanàna manodidina rehetra. Satria mieritreritra Saoly fa iny biriky vaviny, iny ny fiainany iny. Ino no fahafenony iny dia nitadiaviny ankaverezana. Izay ny tao anatin'ny sainy satria tsy mbola fantany ny zavatra mihoatra, tsy mbola fantany araka ny torotentsika tamin'ny alina, tsy mbola fantany izany hoe manahoana kay. Izany hoe sady hita ny biriky no manan-javatra hafa ihany koa. Haleloia. Oatra lavitra noho ny biriky. Fa teto ry havana malala, hita soamantsara aloha ny biriky. Izay ny dingana voalohany vao nandray ositra izy. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe efa tsy nareo intsony zao, efa tsy ny biriky intsony zao ny iny ny rainao izy le olona ny fanena taminy, fa nareo indray. Inona le zavatra nitenen'le rainy? Ozy le rainy any hoe ahoana re no ataoko amin'ny zanako? Izany hoe efa miandry ny tanàna koa zany ny fitahiny. Raha ody any zany Saoly efa amantana zavatra tsara ihany koa, amantana fitahina ihany koa satria faly le rainy fa hita ny biriky. Misy olona mieritreritra anao soa ny Saoly, amaly fitiany Saoly. Vokatry n'inona? Tsy vokatry ny nataony Saoly fa vokatry ny ositr'Andriamanitra izay nidina tao aminy. Havana, ianao rehefa manana fanamasina ianao rehefa midina amintsika ny ositr'Andriamanitra ry havako malalako, dia tsofoko rano ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Isy olona any hieritreritra ny anisy soanao. Raha iso izany teny fikasana izany fa tena tononoko aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompony Sabata. Manomboka eto amiko dia miampitany aminao. Isy olona any tena isaitsana mihitsy hoe inona re ny ataoko amin'ny kôdanelahy? Inona re no ataoko amin'ny Marie Hortensine? Haleloia. Zavatra tsara ny ao ambadika izany fa tsy zavatra ratsy. Satria olona faly aminao ny olona miteny an'izany, olona faly amin'ny Saoly. Haleloia. Ary ny olona miteny an'izany dia tsy olona mieritreritra ny amme hoe Saoly angely havana malala. Mpandova izy, mpandova ny rainy izy.
ka na iteny an'izany moa zany iakisy ny analan'ny ray na tsy teny so le fampandova foana nge afaka tsy mieritreritra an'izany nge izy reo efa ansolo reo rehefa maty de lovan'ny solo daholo reo biriky reo na biriky lahy na biriky vavy na ny zanako reo mbola anazy fa afaka tsy mieritreritra an'izany fa misy olona tena tianao zavatra mihoatra tianao zavatra tena aleo fifaliana mihitsy satria faliko izy ry havana zany zavatra reny efa tsy tonga tamin'ny Saoly raha tsy nidina taminy aloha ny diloilo teo nampidinin'ny Samuel raha tsy nidina teo andohany ny diloilo raha mbola tsy midina eo andohanao ny diloilo de mbola tsy afaka hiova ny fiainanao fa amin'ny fotoana midina ny diloilon'Andriamanitra eo ny fiainanao natao hoe miova ry havana malala stominy ny diloilo iny daholo amin'izay ny fahasoavana miditra eo amin'ny fiainanao misy olona ny alavitra ny tsapozinao mihitsy eritreretinao mihitsy fa te hanisy soanao fotsiny te hamaly soanao fotsiny zao satria nahoana satria ianao manana ny ositr'Andriamanitra ianao aleloia mba ho tsika rehetrarehetra ny izany na rehetra nanao aleloia sy amen nareo tsika menakavy any amen Jesosy tanterao aminay izany Jesosy malala tena andeha ihany hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe dia androso ianao andinin'ny fahatelo dia androso hialy eo ianao ho tonga ny amin'ny azo telebita amin'ny tabary ifaliana amin'ny olona telo lahy miakatra ho any amin'Andriamanitra any Betely ny anankiray mitondra zanak'osy telo ny anankiray mitondra mofo telo ny anankiray mitondra vahera tavoary aleloia ary arabanao reo anomeanao mofo roa de ho raisinao amin'ny tanany zany amen Jesosy malalo miraraka ny fitahina tonga amin'ilay zavatra tsy nitadiavina ntsony amin'izay zao fa efa le mihoatra ry havana manomboka mihoatra ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra vokatry n'iny vokatry le diloilo le diloilo niraraka tary tsy janona fotsiny teo amin'le borikita fa mbola nandroso azany engeny havana ny ilanantsika mandroso dia androso ianao anao hiala eo indray ianao dia mbola androso ianao fa tsy hemitra fa raha teo Saoly no nihemitra dia tsy nifanena tamin'ireo olona ireo Saoly raha niova lalana dia tsy nifanena tamin'ireo olona ireo Saoly fa hoy mo Samuel dia hiala eo ianao dia androso ianao aleloia mandroso Havana malala be dia be ny olona tena nandray ositra ny fanamasina tokony tena nandray diloilo tokony azao rehefa hitany ny zanabiriky hitany ny biriky vavy izay notadiaviny dia tsy nandroso tsony izy alas izy nihemitra na izy nihemitra na izy mivily lalana dia tsy ahitandreo toy ianareo tsony rehefa tsy mandroso satria Samuel dia manoro tsara ny lalana lehan'ny Saoly mihitsiny dia hiala ianao ka androso ianao fa ao aloha ao indray aleloia mandeha kely indray ianao mandeha lalana lavidavitra kely indray ianao ao aloha ao indray misy zavatra fandray miandry ianao zavatra izay tsy nangatahnao izay tsy nitadiavinao akory tsy nieritreretinao akory fanomenanao hifanena aminao ireo olona ireo dia anomeanao an'ireo zavatra ireo inona daholo ilay zavatra teo ozy izy zanak'osy telo mofo telo divairay tavoary ry havana anomeanao izay tsy nangatahanao akory any Andriamanitra ho famatananao anao fa nandray diloilo ianao ry havana zava-dehibe ny fandrosoana ara-panahy havana malala ny fandrosoantsika ara-panahy dia ahafahantsika mahita fahasoavana mihoatra ao amin'Andriamanitra tsy ny tokony anao ihany no miverina aminao tsy ny tokony anao ihany no menanao ny biriky vavy dia efa any Saoly reny efa anazy hatramin'ny fahazazany any ray aman-dreniny tokony ho anazy reny satria reny
efa niarinina nandritry ny taona maro. Fa reto zavatra omena azy manomboketo dia zavatra efa tsy tokony ho anazy tsony, efa tsy niariny tsony, tsy nangatany, tsy niriny akory aza, tsy tao anatin'ny sainy akory aza ry havana malalo. Fa porofon'Andriamanitra fotsiny fa ry Saoly nandray diloilo ange ianao e, nosorana ange ny lohanao ry Saoly. Halleluja. Raiso ny diloilon'Andriamanitra ry havako a. Fa raha hanositra anao Jehovah dia hanome anao mihoatra anao izay tokony ho anao izy. Dia nandeha tokoa Saoly dia nahita an'ireo zavatra ireo. Hitanao ry havana, tena manova fiainan'Andriamanitra. Teo Saoly nandeha lalana lavitra be, nitady ny karokareraka tsemboka tsy nahita ninina. Fa zao Saoly mandeha kely dia mahita zavatra be, mandeha kely dia mahita zavatra be ry havana malala. Zany angentsika ao amin'Andriamanitra, tsy mila mitotototo tsemboka mipotsaka lalan-drazana ianao vao mahita, fa mandeha kely ianao dia mahita. Halleluja. Mahita zavatra goavana ry havana. Amen. Tianao ange Jesosy. Hitanao ohatra an'ireny olona le tena hoe ny tontolo mpiainan'ny Saoly mihitsy ny tonga dia niova, ny manodidina azy niova, ny paozin'ny tarehany tonga dia niova ry havana malala. Teo tarehan'olona reraka manganenandro sy ny fitototoana, fa zao lasa tarehan'olona faly, gaga noho ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, gaga noho ny amin'ny fitahian'Andriamanitra. Tena hoe mihanahana mihitsy reto Jehovah. Tahinao ange zazany, fifaliana foana falena aminao. Miova ny tontolonao rehetrarehetra, ny olona ny karazan'olona mifanena aminao miova ry havana. Olona hanome fahasoavana anao no mifanena aminao, tsisy olona fahavalonao zany, tsisy olona hampahory anao zany. Ny olona manodidina anao tonga dia olona hifanena aminao, hanome anao fahasoavana. Halleluja. Satria nahoana? Satria ianao nandray diloilo masina, dia ny diloilon'Andriamanitra. Itanao ohatra nireny amin'ny Cendrillon reny, misy an'le fée, le marraine la bonne fée. Ohatr'izay moa ilay izy. Dia misy an'le baguette magique dia alaina le baguette magique, pipiti papiti boum pouf, dia atao kely an'izay ilay izy. Dia tonga dia miova daholo ny fiainan'ny Cendrillon. Dia na le souris kely ary lasa soavaly be. Dia misy karosy tapoka teo le voatavo lasa karosy. Tonga dia vadika karosy volamena be le voatavo be. Dia le akanjony lasa mamirapiratra be. Niala le akanjo rovotra be teo, tonga dia miova. Ny volony tsy niditra coiffure akory fa tonga dia lasa mahafinaritra be mihitsy. Asiana mamirapiratra, nasiana pouvoir kely. Tonga dia niova daholo ny tontolony rehetrarehetra. Tsy haiko, tsy fantatra mihitsy hoe io ve le teo. Rehefa mijery an'ilay Cendrillon iny nareo, le film iny tena ohatr'izany mihitsy. Lasa akanjo mahafinaritra misy papillon kely zany le akanjo, tena miova e. Fa tena ohatr'izany mihitsy nge ry havana teto. Andriamanitra koa nge ry havana tsara lavitra noho ny marraine la bonne fée. Mihoatra lavitra noho izany. Fa tena tahaka izany mihitsy le diloilo nampidininy tonga dia mandimandina aloha ny lohan'ny Saoly tamin'ilay diloilo, tonga dia mandimandina tsara mihitsy aloha. Fa avy eo amin'izay nitohy ny fahasoavan'Andriamanitra. Halleluja. Mahay an'izany Andriamanitra. Tena misy nge reny tantara reny fa ao amin'ny Jehovah ry havana, ao amin'ny Jesosy reny tena mi-existe fa tena teneniko anao. Misy reny ny fanahan'Andriamanitra dia mihoatra lavitra noho ny pouvoir amin'ny baguette magique iny manova fiainana. Dia nandeha izy dia hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe andiny ny fahadimy. Rehefa afaka izany dia tonga tao ekipian'Andriamanitra, tonga ao ekipian'Andriamanitra ianao izay misy miaramila ny Filistiny. Ary rehefa tonga ao an-tanàna ianao dia hifanena mpaminany maro iray dia midina avy ao fitoerana avo, mitondra lokanga sy aponga tapaka sy sodina ary valia eo anoloany dia aminany ireo. Halleluja.
Tena tia dessin animé. Zay koa tika. Zay koa tena tia mijery an'ireny miaraka amin'ny ankizy. Ary ilatsaka aminao ny fanahin'i Jehovah ka hiara maminany aminy ianao. Dia ovaova olom-baovao. Ovaova olom-baovao. Ary io ny tanjon'Andriamanitra io. Eo ny tena tanjon'Andriamanitra ry havana malala. Le teo le fitahiana, le biriky hita, le zanak'osy sy le mofo sy le divay reny lalana fotsiny reny. No lalovana. Nandehanana ary namantarany Saoly fa voaositra izy. Namantarany Saoly fa tena Andriamanitra tokoa io miaraka amin'io. Fa ny tanjon'Andriamanitra mbola tsy vita tany amin'ile fanomezana an'ile biriky. Le biriky vavy sy tany amin'ile fanomezana an'ile osy sy le mofo sy le divay. Tsy mbola vita tany ingeny tanjon'Andriamanitra ry havana malala. Fa mbola misy tanjona izay tena ngeza indrindra amin'Andriamanitra dia io voalaza ny andinina fahaenina io. Ilatsaka aminao ny fanahin'i Jehovah. Iara-maminany aminy ianao. Halleluja. Iara-maminany. Zany hoe nisy zavatra zany teo zavatra tsy hain'ny Saoly mihitsy. Zavatra tena tsy fantany mihitsy. Tsika rehetrarehetra rehetra na tsisy na ian'izany mitory-teny zany tsika. Tsy haintsika zany. Taiza mba nahaizana an'izany hoe tantaran'ny Saoly. Tsisy haintsika zany ry havana malala. Fa ny tanjon'Andriamanitra dia ianao tonga eo amin'ny toerana io. Ny fanahin'Andriamanitra midinao anatinao tsy mitondra fitahiana fotsiny, fa ho fitahiana ho an'ny hafa ihany koa. Amin'ny alalan'ny faminaninao, amin'ny alalan'ny teneny ambavanao. Halleluja. Dia mba ho fitahiana ho an'ny hafa ihany koa isika rehetrarehetra, ary indrindrindrindra hoe tenin'Andriamanitra. Ho lasa olom-baovao, ho voaova olom-baovao tsika. Zay ny tanjon'Andriamanitra ngeza indrindra eo amin'ny fiainanao fataro androany. Raha biriky ny tadiavinao, raha zanak'osy sy mofo sy divay ny tadiavinao, tena omen'Andriamanitra anao an'izany. Anam-porofony aminao fa Jehovah Andriamanitra velona izy araka ny toro-tenitsika tamin'ny alina ka manome anao izay mahasoa anao. Fa tsy tapitra eo ry havana malala ny tanjon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra, ovaova olom-baovao ianao. Eo vao tanteraka ny tanjon'Andriamanitra ry havana, ary manomboka eo amin'izay ataovy izay azony tananao atao hoy ny tenin'Andriamanitra. Rehefa tonga aminao ireo famantaran'ireo, ataovy amin'izay izay azony tananao atao fa Andriamanitra mombanao. Manomboka eo zany izay hetsika rehetra ataonao amin'izay, ninona hetsika ataonao. Avelan'Andriamanitra amin'izay ianao hetsika. Tsy tolorana fotsiny intsony ianao. Dia miandry eto ianao zany dia mitanaka eto foana dia aiza indray le osy Andriamanitra dia aiza indray le mofo e. Fa misy hetsika amin'izay manomboka eo ataonao. Ianao efa olom-baovao. Ianao efa nilatsahany fanamasina. Dia ny hetsika ataonao ataovy. Izay azony tananao atao ataovy. Fa Jehovah no mombanao. Halleluja. Misy zavatra miara-mandeha eto. Sady maminany zany Saoly no milatsaka ho aminy ny ositra, anao hetsika izy. Ry havana, isika manao asan'Andriamanitra tsy mijanona ity. Mizara ho an'ny olona, mampahery ny olona. Ry havana, sahianao manao hetsika. Ataovy izay azony tananao atao fa Jehovah no mombanao. Ny zavatra milazonao antoka fotsiny androany dia zao, ilatsaka taminao ve ny fanahin'Andriamanitra. Tena velona ao anatinao ve ny ositr'Andriamanitra. Nosorana diloilo ve ny lohanao. Zay ny fanontaniana mila mipetraka androany. Fa i Saoly ry havana dia voafidy izy. Nofidian'Andriamanitra manokana izy mba andrarana n'izany diloilo zany. Nofidiana tahaka andry Davida ihany koa dia nofidiana nandrarana n'izany diloilo zany.
raha mbola misy zavatra riavana malala ao anatinao ao mampieritreritra anao ary mampanahy anao mampisalasala anao hoe za Andriamanitra ohatrany tsy mbola manana dililonao ohatrany tsy mbola afaka mandray ny ositrao fa misy zavatra ohatran'izao mbola tsy afahako ohatrany mbola misy sakana Jesosy aingana ny sakana fa io no manakana ny fiainanao io no mahaveriny zanaborikinao boriky vavinao tadiavinao isanandro mampitotototo anao io satria anao mbola tsy manana ny ositr'Andriamanitra tadiaviny fanamasina ry havana malala teneno mihitsy andrano hoe Jehovah hosory ahako aidinao amiko ny dililo masinao andehanako amin'ny androany ity mba hananako ny zavatra rehetra iverineo amiko ny fiadanako very iverineo amiko le fitsarana very fa indrindra Jehovah Andriamanitra ovaova olom-baovao aleluia tsy petrapetraka hanao zay azoko atao satria momba ianao dia be ny olona rehefa na tsy samanao hetsika mihitsy eo amin'ny fiainana matahotra tsy manam-bola ny olona dia miteny hoe mba meo vola Andriamanitra meo vola fa tena mafy nge Andriamanitra zao fiainako zao hoe manam-bola amin'izay ny olona omena vola be fa tsy fatandray izay anaovana an'iny rehefa eo tsy samanao hetsika fa matahotra tena inona le nanaovako an'ity vola ity raha hividy an'izao tena matahotra sao dia misy problema raha hanokatra an'ity tena ohatrany matahotra satria sao dia misy an'izao raha anao zavatra tsy dia matahotra foana dia na manam-bola na tsy manam-bola dia matahotra satria maniny tsy samanao hetsika manam-panahiny tsy manana antoka tsisy hanome antoka raha teo fa Andriamanitra eto no manome antoka ny Saoly manao hoe ataovy fa Jehovah momba anao Samuela no manome antoka ny Saoly ry havana malala rehefa Andriamanitra no manome antoka anao haleluia dia mandehana amomba anao izy aza matahotra aza manahy fa Jehovah momba anao ry havana ataovy izay hanananao ny ositry ny fanamasina androany ninona zavatra eo anoloanao tsy zany intsony ny fatoanao aza mifatoka any amin'ny borikinao very aza mifatoka any amin'ny zavatra tsy misy eo an-tananao fa ndana mifantoka amin'ny fanamasina mifantoha amin'Andriamanitra hoe Jehovah hosory fa te handray an'ireo zavatra nomenao an'ny Saoly ireo Jehovah Andriamanitra manana anjara ao amin'ny Jesosy ianao ry havana malala tena manana tsika ry havana malala aleluia tia anao Jesosy inao fanampahery anao zany ten'Andriamanitra zany androany arahantsika vavaka zany amin'izao fotoana izao lotsika rehetra hivavaka androany dia hiteny eto anaty an'Andriamanitra hoe hosory amin'ny fanamasina ositra ny ilainao tsy sandro ny ilainao tsy fahaizana miady ny ilainao tsy dia hoe diplôma ny ilainao fa ositra ny ilainao mahatafavoaka ny fiainanao fanamasina ny ilainao hahatonga ny fiainanao ilamina angatao ny fanamasina amin'ity androany ity tenena hoe fanamasina midina ato anatiko hosory fanamasina hosory fa ilaiko zany androany mena Jesosy midinanao fanamasina nositra ny tsirairay avy tonga eto amin'ity androany anisy zavatra Jehovah Andriamanitra mbola mety manakatsakana zany ositra zany tsy hidina amin'ny sambatan'olona androany Jesosy mangataka na ranao Jesosy malala amasino amin'ny ranao zay Jesosy amasino amin'ny ranao Jesosy ny tenanay amasino amin'ny ranao Jesosy ny fonay Jesosy rehetra tsy namboleny tananao fa reny no mahatonga ny ositra mety tsy mbola voaray anay Jehovah Andriamanitra hametrao tanana mihitsy Jehovah Andriamanitra ny olona any amin'ny tsirairay avy any hametrao tanana mihitsy Jesosy ny sambatan'olona amin'izao fotoana izao zay mangataka aminao azany ositra zany Jesosy malala hosory zay Jesosy fa zany mahafahanay mahomby eto amin'ity fiainanay ity zany mahafahan'ny fiainanay hiova Jesosy malala dia ny ositra avy aminao haleluia hosory ny tsirairay avy amin'izao fotoana izao hosory ny sambatan'olona amin'izao fotoana izao raha andeha indray iainga amin'izao manena vaovao izao Jesosy io mangataka ny ositry ny fanenao masina tena hoe amenanay tsirairay avy haleluia amin'ny asa ataonay Jesosy amin'ny fianarana
Jesosy amin'ny zavatra rehetra eny hatramin'ny ankonana eo aza Jesosy manalo. Ilainay ny osotra ao andehananay ampatokiana. Andehananay Jesosy hatramin'ny tahotra mamakivaky an'ity zao tontolo izao ity. Amen. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra izay nataonao. Misaotra ny amin'ny fotoana niarahana iteto androany maraina. Fa tena renay mihitsy fa manatrika anay ianao Jesosy. Misaotra Jesosy manalo. Trikainao tontolo andro anay androany. Tontolo andro feno fiadanana sy fitsarana. Tontolo andro tena iova tokoa Jesosy. Andananay amin'ny fifaliana. Satria miaraka aminao zay Jesosy. Alleluia. Misaotra Jehovah-Andriamanitra. Voninahitra ny atolotra eo anao reriana hatramin'ny taloha indrindra kao mandrakizay. Halleluia. Amen. Halleluia. Inao fanaherisika eto anatin'izay fotoana izay. Izay ihany koa ny fotoana niarahantsika teto androany. Dia tapitra ny fotoanantsika. Rapito sy misy ny vavaka maraina. Amisy kosa ny mpandarana takariva mahafinaritra. Rapito ariva iarahantsika amin'ny groupe izay maresy. Amin'ny lakamisy indraitsika miaraka eto anatin'ny vavaka maraina. Na sitrapon'Andriamanitra raha mbola sy tongana aminao lanitra Jesosy. Dia samy mahery bonne journée daholo tsika rehetrarehetra. Ira farany ary fanaovantsika veloma. Samy hitahiny Jesosy. Halleluia. Amen.